fahafatana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompoko. Alahady faharoa amin'ny ady veto anio. Ny tenin'Andriamanitra voalahatra ho vakiny araka ny perikopa fanekena taloha ny Isaia mpaminany. Isaia 9:20 ho vakina manomboka amin'ny 1:20. Jehova avo ny tananao nefa tsy jereny ireo. Tsy maintsy ho jereny ihany anefa ny fahasarom-piazonao amoronao ka omena drisy. Eny, afo no andevina ny fahavalonao. Jehova manorina fiadananao anay ianao, fa ny asanay rehetra dia tanterahinao anay. Jehova Andriamanitra io, tsy anao ihany no efa nampanompo anay, fa tompo afa-po. Nefa ianao irery ihany no azonay mankalaza ny anaranao. Ny maty tsy ho velona intsony, ny matototo tsy mba hitsangana, fa novalianao izy ka naringanao, sady nolefonao avokoa ny fahatsiarovana azy. Nampitombo ny firenena ianao, Jehova. Eny, nampitombo ny firenena ianao, ka nahazo voninahitra ho anao. Nitazonao alalaka avokoa ny faritry ny tany. Hotohizana ao amin'ny fanekena vaovao. Taratasy voalohany nosoratan'ny apôstôly Petera. Petera voalohany 2:2 ho vakina manomboka amin'ny 1:20. Ry malala, mananatra anareo aho, satria vahiny sy mpivahiny anareo. Fadio ny filan'ny nofo, fa miady amin'ny fanahy ireny. Azy ao ka ho tsara ny fitondran-tena anareo eo amin'ny jetilisa, mba hankalazana an'Andriamanitra amin'ny andro famangina, no ny ahitany ny asa tsara ataonareo. Dia izay anendrikendrehany anareo ho mpanao ratsy. Ho faranana ao amin'ny filazantsara-masina araka ny Matteo. Matteo 5:10 ho vakina manomboka amin'ny 3:13. Ary avy amin'izany no anakinana ny toriteny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompoko. Ianareo ny fanasintany, fa raha ny fanasina ny tonga matsatso, inona indray no ahasira azy? Tsy misy hery ny anaovana na inona intsony izy, fa asiana ny ivelany ka ho hitsarin'olona. Ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao. Tsy azo afenina izay tanàna lozona eo an-tamin'ny tendrombohitra. Azy koa tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao ambanin'ny vata famarana, fa apetrany eo amin'ny fanaovan-jiro, ka dia mazava amin'izay rehetra ao an-trano izany. Aoka hazava eo imason'ny olona
izainareo izay any an-danitra. Masina ny teny Tompo. Andriamanitra rainay io, fempisaolana anao izahay, fa mbola afaka niaino sy namaky ny teninao. Ny teninao izay mampahafantatra anay fa tokony hamiratra sy asa iarovana ny tany izahay. Raha hianatra ny teninao izahay, dia ampiova hifantoka. Azo mpanomponao izay tondra ny hafatrao, dia fenoa ny fanahinao masina. Amin'ny anaranao izahay no hanaovanay izany vavaka izany. Amen.